Trendiny za tombo tamin'ny tany Tsimihety. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc mahay dikany totomôrogno. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, mahay karakôry ny atao hoe mody zoma. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc afaka raha zareo agny zaho mivôlagna satria zaho teraka tany lesy ty koa. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc efa commence manana karazagna salôva. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc lasa tia mitaly vaky antampiny. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc kôfa fanôjo ôlo hay avy amin'ny tany nahatombo antegna tagny lasa tafata eh kôry le veminay e. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc automatique zaho tsy mila nianatra fa nahay dihy antosy ndraiky malesa. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, mahay ino moa dikany dadikaseky zegny. Tombo tamin'ny tany Tsimihety zaho, donc mahay magnano hehy selatra. Heheya! Ih! Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc mahay tsara be dikany tamiagna. Maramara. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc afa commence tsy mahay mivôlagna môramôra, en plus n'izegny afa commence mafendraha au lieu de raha tokony vita maivamaivagna lasa tsy maintsy atositosika hely, mafendraha. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc mahay tsara be dikany vodimangabeny tsy manantamba. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc mahay azôvy ndramitiagna ndraiky dôvy zegny. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc tsy maintsy mitsaka pont Sofia, pont tegna lava eran'i Madagasikara. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc zahay kôfa magnano hasa vary mahay mandampo, tany lampo. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc afa nahay dikany volamena bango. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc anah kôlo bodibodiaka fa tany dôkitry edy igny. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc au lieu de hivôlagna sagnatrian'ny vava eky fa magnano pouf radakamantsy. Zaho tombo tamin'ny tany Tsimihety, donc mahay dikany akory ny valizy mena. Tombo tamin'ny tany Tsimihety zaho, donc afa nahay niôsiky, nahay niôsiky. Ciao. Baka Toliara aho, donc zahay matetika afangaron'olo ty olo anatin'ny faritanin'i Toliara. Mila hain'olo koa nefa fa maro foko ty faritry faritanin'i Toliara. Misy Vezo, misy Bara, misy Masikoro, misy Tandroy, misy Mahafaly, misy Tanalana. Baka Toliara aho donc ty lelahinay a Toliara ao tsy mba ho hitanao manday poketra na ho zaho andala eny. Mahamenatsa androzy. Baka Toliara aho donc tsy ho hitanao hifampitanjaky tana andala eny ty lelahin'i Toliara laha miaraka aminao satria hain'olo mpivaly avao ianareo laha tsy mifampitandraky tana. Baka Toliara aho donc tsy maintsy mitohaky. Baka Toliara aho donc laha vao mitelefaony sarosarotra aminay ny hivola moramora mila mivola mare avao anaty bus ao na aia na aia ty place misy anao. Baka Toliara aho donc tsy maintsy tia mihina balahazo, bele, fia surtout zahay vezo. Baka Toliara aho donc sarosarotra aminay ny hanambitamby lehilahy manahaky tavaratsy reo hoe aiza moa anao vadiko anao karaha mbola tsy nody fô zahay le mivola hoe Le ka mimpoly baka le fanaterako aminareo any ty sikinao. Baka Toliara aho donc. Tempela Toliara matetika ataon'olo hoe materialiste miaraka amin'ny minafonafoky. Voyelle. Nefa tsy marina. Tsy voatery ho marina. Io moa zany tsy maintsy misy avao fa tsy voatery. Baka Toliara aho donc ny sous-estimer-van'olo hoe misy tsy nianatsy. Contraire, tena contraire. Maro ty olo nianatsy baka Toliara. Baka Toliara aho, donc ty mpivarotra Toliara aho jamais hanambitamby anao zao. Efa tsy hivily mamany le mandehana fa tsy raha manainy aloha entako toy. Baka Toliara aho, donc matetiky lafa malama volo ataon'olo hoe mety merina. Non. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy ampela soa. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy mahay manao sinjaky tsapiky. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy olo tea filongoa. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy manaja lilindraza. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy haiko hoe manao akory ny hafana Toliara ao. Mahazaka hafanana zany, tsy mena. Baka Toliara aho, donc tiananay tsy maintsy ampela soa. Bisous chérie. Baka Toliara aho, donc tabaky tonga de hainay hoe ino ty dikan'izao tabaky zao. Baka Toliara aho, donc mana talenta amy resaky sotraky. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy mahay manao. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy tia vola. Toliara aho, donc lehilahinay tsy mahatseriky fa maromaro mavovava. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy mégaphone avao zahay lafa miresaky. Tsy mahay mivola moramora. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy isaky olo mandeha Toliara any manday siky vaovao. Baka Toliara aho, donc tsy maintsy mahay manao lamboahany. Za malagasy tao Maurice de challenge. Za malagasy tao Maurice de mahay hoe stana atao fiantsonan'ny Maurisiana na hoe stanatany. Za malagasy tao Maurice de mahay hoe mahay miterikasy be ranoray rehefa miresaka manoloana ny zanaka na indrindra ny zanaka. Za malagasy tao Maurice de voapetaka zony anarany daholo mpiasa mpiara-miasa rehetra tao Maurice. De ao le hoe mba arabo sa comprendre dy barabo, ornga kely, pisolelaka, pelaka, tragona, lavatsofina, be volombava, fotsibovoka, ovaovaobaso, patsa fotsy, izao koa be dia be. Hay misy koa hoe maitso kely jojoby sy ny sisa. Ka malagasy tao Maurice dia mahay tsara hoe andeha hinjamaka na andeha hanao anjama, dikan'izany dia hoe manao asa tselika. Da malagasy tao Maurice dia rehefa le tsy nahazoazo vola iny rehefa miandriandry an'le MI raha iny dia manontany ny akama hoe efa sahirana angaha Ravanja. Da malagasy tao Maurice dia mahatsapa hoe misy an'iny olona anankiray mahita volana alohan'ny biby iny foana rehefa faran'ny volana dia mandefa signal kely ao anatin'ny groupe de discussion ao izy dia alefany kely ao fotsiny le hoe josy ô na re hoe emoshi kely vahana vahany kely anankitelo iny dikan'iny moa le hoe ahoana le hoe lo ela. Za malagasy tao Maurice dia rehefa le te hihinana akoho gasy be ro akoho gasy be matsiro kely irany e. Tsy sary ery moa fa ny olona rehetra. Dia mandeha mividy poulet d'Antille. Ary farany, za malagasy tao Maurice dia mahay tsinjio tsara an'ilay tiany kely ao anaty tramway iny. Dia ahoana tsara moa? Le hoe prochaine station, ah diso kely aho, le hoe prochaine station, Port-Louis, Victoria. Na koa hoe avia toban'ny passager, Crêpe arrête soudainement. Akrapanbozo tout au long du trajet. Na supposons coopération. Za dokoely mpitaly Ambohipo. Za kofa ratsy taly, ratsy volo, tsy maintsy misy mivôlagna fogna en tant que fa mitratromin'olo. Anà ze dokoely, volonà ratsy be magnano iny, magnano zao sy zao, tsy magneva anao e, tsy amin'ny agnarana maha dokoely anà. Donc za zegny aminjareo tsy maintsy tsara fogna za ny volo tô agnatin'ny taogno araiky, tsy ndre mila mahazo sosotry na ino kidona na ino kiatra, tsy maintsy tsara fogna i volo tô amin'olo satria asan-tegna mpitaly. Za dokohely mpitaly Ambohipo fô vaiavy tsy mihety, tegna zany ôlo zany mieritreritry fa naman-tegna mpitaly, mieritreritry bôjibôjy-man, pris d'amis fa entre zahay mpinamagna namako reo tsisy mangataka zany. Olo fa mieritreritra zany namany re donc voatalitaly bôjôka ao e zao sy zao e nefa namako tsisy mangataka zany zare mitsy magnampy za zay tsy maintsy mandeha mitaly aminah satria anah namanay o zay magnampy anah mbô tody fagnampiagna vitanay aminao le mandeha magnano volo aminao merci à mes tous mes amis. Za Jokoely mpitaly mipetraka Ambohipo. De za kofa mandeha mitratro amin'ologno na olo magnino izy Dokoely mbô amboaro hely edy bango-nahy agny. Dokoely mbô talitaly hely edy tô ka ataovy postiche. Eritreretin'olo zany an-tegna toujours asa mitondra paigny agnaty saky, mitondra fitaovagna hibangoagna satria dokoely mpitaly de tsy maintsy vôgnona fogna hitaly na amin'ino na aiza na aiza na amy soirée o, mbô mbola ela dia bangoana dokoely zany hono edy tsy marigny. Za dokoely mpitaly mipetraka Ambohipo. Manan-janaka metisse roa. Za koa fa miaraka amin'ny zanako to defa volanin'olo itsy zanaka izy tsy tôrotôrona izy ndre karaha mpagnampy anah ndre mizy za zare tsara loatra anah ndre tsisy itovizana amizy re anah mpitaiza amizy re tsy marigny ce sont mes enfants de zay misy raha itovizana fogna fô eto mbola tsy hitanah fô. Za dokohely mpitaly mipetraka Ambohipo. Tsy tia magnano kavigny, tsy tia magnano ravaka. Donc za koa fa mipipy sary mahalagna mbô ilazako azy tsary misy sary amy kavigny na amy ravaka. Nefa ndraiky tsy maintsy misy fogna amy commentaire ambany akegny mivôlagna anah ndre hoe manko kavigny, manko ravaka e sarinah. Sinon magnano zao efa le raha tsy ho izy satria tsy tiako misikina izy regny, tsy tiako. Za Jokoely mpitaly mipetraka Ambohipo. Oui za tia magnano commentaire amin'ny sarin'ny talin'olo koa fa hitako tsara. Za magnano commentaire tsara eky taly tô e. Bravo chérie. Félicitations fô tsara be le asa na de za magnano asa mitovy aminazy fô tiako fogna mi-admirer asan'ny olo magnano asa mitovy aminahy, tiako fogna izy igny mivôlagna hoe za mahita le asa tany tsara. Za Dokohely mpitaly hipetraka Ambohipo. De eritreretin'ny namako re zaha ze raha mikasiky taly jiaby tsy maintsy zahako. Kôfa misy namako mahita taly tsara akagny tsy maintsy mandefa amin'ny MP, tsy maintsy mi-identifier za izy re na raha fa hitako agnaty lohanjare taly Dokohely, taly Dokohely. Tsy maintsy identifier ny namako na olo mahay zaha ampitaly kofa mety raha mikasiky taly na bango na hino na hino zare tsy maintsy mi-identifier zaha fogna tianjare ho hitako je sais même pas pourquoi. Za Dokohely mpitaly mipetraka Ambohipo managna meilleur ami Mama Red avy Toliara tombo ta Tamatave de isaka zahay mamonjy fetinay avy Sofia izy tsy maintsy mandeha avake izy tsy maintsy mivôlagna Dokohely magnano zany fogna moa hira mandeha aminareo ato. Rythme, Antosy, Malesa, Baoejy. Manomboko fety manomboko jusqu'izy tapitra. J'ai dit oui. Zany rythme tiany zay koa fa mandeha amin'ny sport izy malesa de tsy maintsy mandihy, ambarako azy. Za dokohely mpitaly mipetraka Ambohipo. Za koa fa hitan'olo quelque part en boîte na amy cabaret, tsy maintsy gaga fogna olo mahita za tsy migiaka toaka. Eritreretin'olo tonga de efa hoe olo mandeha boîte tsy maintsy migiaka toaka, nefa za tsy migiaka toaka fa za tia ambiance plus que olo migiaka toaka manomboko izy.